Ato sika. Aiza daholo? Aiza daholo firesaka kely indray a? Aiza daholo firesaka kely indray aho hoe lasa hiantefa any amin'ny première dame indray zany ty hafatro ty. Aiza daholo tsika fa tsy ataontsika lavabe hoa. Any amin'ny première dame indray ty hafatra ty. En tant que hoe vehivavy a, renin'ny Malagasy rehetra, andefimandrina filoham-pirenena, alefako any aminy indray ty hafatra ty satria efa matetika za miteny eto. Zany teniny teto nefany a, mbola salany hoe mi-conseil amin'ny zavatra tsara. Mieritreritra manko nareo hoe tena hoe tsy fitiavako an'zareo no itenenako. Zay ny fieritreretanareo azy. Matoa zany ny olo avy Ihorombe ao mandefa MP marobe amiko ao miteny hoe en tant que zanaky bara ve ianao de sahanao manohatra ny fitondrana io? Tsy afaka hamaly anareo amin'ny MP aho nareo zanaky Ihorombe fa aleo eto aho miteny. Aleo mangarahara foana. Tiako ho fantanareo hoe inona no mahatonga anah miteny eto tsy mitsahatra. Haiko tsara hoe ny vadin'i PRRM avy Ihosy ao, avy Ankily ao. Dikazay ray fiaviana zany amiko. Za koa angamba vitsy ny tsy mahay anah amin'ny lafiny resaka politika, indrindra fa ny asan'ny sahaniko izay mpanao social. En tant que vehivavy aho miteny eto a, en tant que mpanao social, izay ny iantefan'ity hafatro ity amin'ny vadiny andefimandriny ny PRRM président Michael. Satria efa matetika niteny foana za teto mikasika ny président. Zaho izy madame première dame hajaina, en tant que reny ianao. Ohatry ny ahoana ny réaction-nao tamin'ny nisamborana ny vadinao, andefimandrinao? Nisamborina, nigadraina. Ohatry ny ahoana ny réaction-nao? Mino aho fa ranomaso hatratra anao. Ranomaso hatratra. Zany vady andefimandry andeha ho gadraina zany, ranomaso hatratra zany. Dia mba te hikitika anao kely aho hoe tadidinao ve izay zavatra nahazo anao izay? Iza izany ireo atao amin'ireo ankizy ireo? Misy manambady ireo. Ahoana ny fararian'ny ray aman-drenin'ireo zaza ireo? Ahoana? Efa nipetraka tamin'ny place-n'ireo ianao, première dame. Amin'ny maha reny, mpino an'Andriamanitra, tsy mba afaka misaina kely ve hoe mafy an'ireo anie zany e. Zaza atao sarika am-pandriana zany, en tant que reny ianao, raha hoe ny zanakao zany. Atao sarika am-pandriana vao maraina. Zaza nametraka anareo amin'ny place misy anareo izay misy hajan'ireo. Tsy mba misy geste kely ataonao ve mikitika ny lefimandrinao hoe baikonao tokana ihany ry chérie a! Tsy aleo ve tokony hifampiresahana ireo zaza nametraka antsika tamin'ny amin'ny feno voninahitra reo? Tsy nanana programme nareo hipetraka hitondra fanjakana zany par hasard. Fisaorana bevata ho an'ireo zaza reo zany. Tsy za mihitsy ny contre anareo hoe tsy mendrika anareo io. Fierté-ko misy zanak'Ihosy zanak'Ihorombe lasa première dame zany. Bravo. Fa kosa te ho lava fihinana ve? Te ho lava fanapaha ve? Raha ny sitrako dia ho lava fanapaha eo nareo. Fa tsy mahalava fanapaha mihitsy zao zavatra miseho zao madame première dame. Tsy mahalava fanapahana mihitsy izao zavatra miseho zao. Raha ohatra ka misy zavatra hoe tena antony nanaovana sarika hampandriana an'ireo tanora izay nametraka anareo amin'ny place-nareo, mpiasa place misy hajany ireo, avohay. Reo ve le mieritreritra andeha hamono anareo? Reo ve le mieritreritra andeha hamofo ny ainareo mivady? Sa hoe ny fangatahana hafahafa miteny fotsiny ny andeha hisamborana an'ireo? Ny izay no niadivana nahafahanareo nipetraka teo amin'ny place misy anareo, fahafahana miteny. Nahatonga anareo amin'izao place nareo zao. De rehefa tonga eo ve de ny ankizy mangataka fahafaha-miteny no andeha ho samborina? Reny ianao hoa, marary zany. Mba mipetraha amin'ny place-n'ny ray aman-drenin'ireo ianao a, ary efa nipetraka tamin'ny place-n'ny vady aman-janak'ireo mihitsy. Amin'izany hoe vadinao nosamborina nalefa any am-pigadrana zany madame première dame. Za na zanak'i Ihorombe za, za tsy mitovy hevitra mihitsy. Aleoko miditra amin'ny marimaritra iraisana mba hahalava fanapahanareo ao. Tsy za mihitsy ny halay an'izay. Na maro ny saranareo agnatin'ny MP ko a! Non. Za tsy azo iadiana hevitra amin'izay zavatra zay. Fierté-ko aza zany hoe zanak'Ihosy tonga première dame zany. Fa raha izao zavatra miseho zao a, tsy halava fanapahanareo zao. Avoay mba teneno ny vadinao avoay reo zaza reo a de avelao reo teny a! Tsy ho ampy ny herinareo akory reo, ny basy ampelatananareo a, ny fahefana ampelatananareo a, tsy ho ampy anareo reo zaza reo. Avelao zareo hiteny a, de en tant que vehivavy ianao a, teneno ny vadinao hoe aleo antsoa nareo aleo hiresaka. Inona ny olana, inona ny tianareo atao. Zay zany mba zavatra ho teneniko anao première dame. Efa niteny matetika za teto oa fa bon. Vao maika mitombo ny fanaovana sarika ampandriana ny ankizy ka mampalahelo ihany le raha. Tsy mahalava fanapaha io madame première dame ary tsy mahalava fihinana. Tsy mahalava fihinana. Ho marapitso afaka apitso nareo ny hivadihan'io. Na hividy trano na firy miliara Antananarivo ao nareo an, jereo ny zavatra nataon'olona rehefa ho avy ny raha tsy mety. Any amin'ny tranonao ny attaquer-ny doroany pour rien zany. Tsy mahalava fihinana io sady tsy mahalava fanapaha madame première dame. Mitsangàna anao en tant que reny malagasy. Mitsangàna anao. Tsy tsara zany manao sarik'ampandriana zaza zany, zaza nametraka anareo tao na ny conscience nareo ve milamina? Ka ialako tsiny indrindra amin'ny zanak'Ihorombe miteny hoe ianao ohatran'ny tsy zanak'Ihorombe, ianao tsy zanak'Ihorombe. Non, zanak'Ihorombe za, ary fierté-ko mihitsy nipetraran'ireo ao. Fa io fitondranareo anazy io tsy any, tsy any. Mbola 5 mois ve? Rajoelina nanao 5 mois teo mbola tsy nanao an'izay. Efa afara aty vao tena niseho ny rambony. Tsy midika hoe fampiverenana an'i Rajoelina mahatonga anà miteny isan'andro fa mba hahalava fanapahanareo. Fa raha ohatra io nitondrana anazy za tsy d'accord. Miala tsiny indrindra za. Mba mitsangàna anao en tant que maha-reny anao. Mba inona ny hevitra anao amin'ireo fisarika ampandriana ireo, fisambosamborana ankizy nametraka anareo tamin'ny place misy anareo ireo. Aza mijery fotsiny fa reny ianao. Ary tadidio a! Na inona ny fanirianareo hilatsaka un jour, Malagasy rehetra no tadiavinareo fa tsy Toliara sy Ihorombe irery. Malagasy. Tananarivo izany a, cosmopolite, ao daholo, ao ny foko 18 rehetra mipetraka Antananarivo ao. Ka raha vao reo ny mihetsika, ho sahira avao ianareo. Ny faniriako halava fanapahanareo fa reo zavatra ataonareo non. Impossible. Nareo renin'ny Malagasy rehetra akory fa tsy hoe renin'ny faritr'i Toliara sy Ihorombe. Zay tadidio zay teniko zay. Na inona tombotsoa azonareo ao a, tsy halava fanapahanareo zavatra ataonareo. En tant que reny koa za miteny an'izay. Misaotra betraka antsika rehetra. Partageo a, enga anie mba ho avy any mba hiheno anah ve izy amin'ity zavatra teneniko ity. En tant que reny Malagasy rehetra, nareo olo mpivavaka mpino an'Andriamanitra. Milamina ve ny conscience nareo? Misaotra mankasitraka antsika rehetra. Atsipy foana hoa, atsipy ny tady ny tandroky ny omby, atsipy ny teny am-po malala. Fa za dia tsy mijanona miresaka eto. Misaotra tompoko.